Ahitana toerana maro manan-jina sy manan-kasina amin'ny Malagasy ireo faritra arovana sasany eto Madagasikara. Ny faritra arovana Antrema, any avaratra atsinanana ohatra dia ahitana ireo karazana varika Propithecus coronatus izay heverin'ireo mponina avy amin'ny foko Sakalava Marambitsy fa nitahiry ny fanahin'ireo razambeny. Koa satria anaty faritra arovana ireto karazana varika ireto dia voaaro manokana. Misitraka fiarovana manokana ihany koa ny fasan'andriana avy amin'ny foko Antakarana satria tafiditra anatin'ny iray amin'ireo zohy ao anatin'ny faritra arovana Ankarana any avaratry ny Nosy io fasana io. Toerana fandevenana sy fanasiana an'ireo mponina avy any amin'ny foko Bara ihany koa ny faritra arovana Zombitse any amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Torak'izany ny faritra arovana Isalo sy Analavelona ao amin'ny distrikan'i Sakaraha. Voaro amin'izay mety ho fanimbana sy fanimbazimbana ny fasana sy ny toera-manan-kasina any amin'ireo toerana ireo. Ala maro no heverina fa manan-kasina ao anatin'ny valan-javaboary Marojejy any amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy. Mirakitra toerana fanasinana sy fanaovana joro ity valan-javaboary ity, midika rahateo hoe rakotry ny fanahy ny teny hoe Marojejy satria midika ho fanahy ny teny hoe jejy. Ny fikajiana ny faritra arovana misy ireny ala masina ireny dia ahafahana mitandro ny hasiny sy ny maha izy azy.